Radio Madagasikara ho anao izao ny tohin'ny tantara mitondra ny lohateny hoe Lakantana. Lakantana. Asa soratr'i Jedy Jaona Fanembinijo na Jedy Faneva. Ireo mpamelan-tantara, Jacques Solofo, Faly, Falimanana. Daniela, Louise. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Zay aloha ry Katy a! Iny aloha misy de dem de efa kopy ianao e hein! Ndao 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 afatsy inona ary ty mihanahana be ty? Efa hoe dem miresaka fa iny aloha misy de ndao ianao mpa! Oay lety e! Tsy haiko hoe inona no tokony ataoko. Sa mila mandray fanapahan-kevitra sady haingana aho? Diniho tsara aloha lesy ry bainina a! Ny tsy firaharahian'ny lahy antitrantitra sy ny hanina tsy araha-mihinana ato lefitra ihany. Fa izy ity itondran'ny lahy vehivavy sy itondran'ny lahy zava-mahadomelina no tsy laitrako ka! Tsy menatra ery ialahy mifoka sy mitondra an'itony sigara sy rongony itony ato. Efa haiko ange fa tsy mety amin'lah le revy de zay no nandroahako an'i Katy teo fa aza asiana suspense be fotsiny lesy e! S'il te plait! Raha ireo odimoko ireo indray no tsy zakan'lah ny fofony an, de calme lesy fa tsy nampirehatra an'itony zay rehefa hariva ohatran'izao ah, ok? Misy lesy elah saina sy eritreritra fa mbola mianatra koa anie elah e! Manam-bola elah omena an'izao vehivavy rehetra izao nefa na ny hanina ho an'lah aza efin'lah. Eny hoa, za ange manaiky e, hum. Reto zava-mahadomelina reto indray dia mbola tsy misy vokany dia tsara raha zao dia manapa-kevitra miala. Fa raha zao no mitohy dia elah no hanampy isa ny adala eny ambany tonelina sy eraky ny lalana. Oay lety e! Mafy be nge zany fantsy zany e! Efa respect lehibe ho an'lah mihitsy lesy ny fahanginako mbola amikafara ihany lah! Sa ve zany le attaque mihitsy no tadavin'i toa amin'ny bandy e hein! Ohatran'ny manao fikana sipa kely mantsy nareo zany ko! Mampisaina an'lah fotsiny aho satria isika ange efa niara-niaina fantatry ny manodidina teto e! Izay mba hany anjarako no nentiko, kely kanefa ny zava-dehibe. Fa ny life ny cité-ko lesy ry bainina ka ho an'ny gangster fa tsy ho an'ny sazy e! Mila kopy elah fa voay ny manodidina ny tanàna fa tsy boboka na katsasaka akory. Ny zavatra fantatro fotsiny dia mila filaminana ahy e! Hianatra koa ny alehako aty fa tsy elah no ataoko hampivadika atidoha. Oay lety e! Mba efa L3 ihany ve lesy dia manao fikana antitra ohatran'izany? Sao dia adinon'lah ry voalohany e! Ahoana e? Tsy any ambay aky tsika fa aty amin'ny ville. Faharoa, tsy any amin'ny petite section intsony lah fa aty amin'ny université. Ary ny fahatelo farany dia bandy elah fa tsipa sady mizaka ny anarana milay be hoe Rajoro. Dia inona koa? Tsy haiko hoe za ve no tsy maharaka sa elah no lasa aloha loatra e! Fa raha revy sy ditra ohatrin'izao no hitsarana ahy dia aleo aho tsy haharaka mandrakizay. Za koa nge tsy mitaona an'lah na hoe manelingelina e! Fa zany akory tsy midika hoe ajanoko ny reviko a! Jamais a! Ka rehefa tsy mety lesy dia aleo misaraka tsy misy maratra rehefa tsy hifanaraka. Oay lety e! Ary tena any amin'ny marary ahy mihitsy ange zany tena kotrohan'lah zany e! Hein! Ka rehefa tsy hifanaraka ihany dia ty no hamiravirako an'lah ry le kely saina ty a! Aa dia sahan'lah no manambana amin'iny antsy iny e! Anatsatoko ana amin'iny maranitra mangirana iny aty amiko! Nefa dia mba nisy ihany ny soa vitako tamin'lah ange e! Ka ialahy kely mananika ny avoko, any amin'lah le fatakomako nefa mbola boridan'lah ihany. Ok ary e, ao fa tsy hamaly intsony aho, dia tsy hiteny koa. Hum, kely aina ny bandy akama fa basy vava tafondro manondro lanitra. Pssss, aloha rangahy hiala fa raha ny hatezerako no ampihariko eto an, dia tsy ialahy ihany no voarobaky ny antsy fa nareo entana rehetra ireo aza. Miongana mikipa kely doly. Tena mila mandray fanapahan-kevitra ka. Sa ve inona no tokony hataoko e? Raha mbola mitohy izao dia ny aiko no alefa. Sady Max tsy mitsitsy mihitsy mahazo an'ity lohan-drongony ity. Raha handray fanapahan-kevitra anefa dia inona? Dia raha hifindra koa dia ho aiza? Dia inona no anefako ny nofan-trano amin'izany? Toa manepotra ahy izany tontolo manodidina izany fa mila maka rivotra ao ivelany ao aho ka. Nefa, hay moa ny faculté médecine koa migrevy e! Feno fofona lacrymogène sy fofona pneu hatraty an-tanàna. Tena mahanempotra daholo izany ity na grevy na olana a! Allô? Dia ahoana lesy Rakevin a? Dia ahoana lesy izany? Dia ohatrinona aloha ilay côté quota amin'izany e? Eny e, efa izay izany ko. Raikitra hoa! Inona indray re izany revy mandeha any izany e? Ary zalahy koa dia tsy manaiky mihitsy na dia efa tsy manam-bola izao aza ny tenanay a! Inona moa izany fa tsy maintsy mikandra kely indray aloha elah izany ko! Fa na izany aza aleo manafin'endrika amin'ny capuchon ihany ka! Sao hitan'ny zalahy hoe Rahajory mibata entana iny na iny mpaka ranon'olona iny. Zay mantsy izao ny asa be mpitady aty ko. Ary aleo mihetsika avy hatrany e. Ohatray. Fa masoko ve mandroroa sa efa mivadika koa ny globe e? Tena tsy manonofy aho na hoe mamo zava-pifoka sy ny zava-pisotro fa tena Rajoro ity mitorevaka be efa mandry pataloha eto am-baravarana eto ity ka! Ah! Ny kata amin'izany amin'ilay milay sady lafo vidy e! Nefa ny paozy dia tena maloto. Sambasamba Zanahary ty le aza Iza? Ah, iza wa? Iza ahoana e, za ihany. Mba miseho be moral lery elah miteniteny hoe rongony e, sigara e, toaka, sipa sy ny sisa Nefa ange elah aza, jereo ange. Ka volako lety miala, mba hazava amlah. Volako miala. Za ko moa nga mbola nangataka vola nirevena tamlah e! Sady za namoamo aza tsy ohatran'izao mihitsy kosa aloha e! Jereo nge ty elah e! Ny sigara midona tsetroka mbola fohana ihany nefa efa tsy mahazaka! Hita mihitsy hoe miana-draharaha. Ny tavoahangy toaka tsy miala eny an-tanana, mbola gohana ihany nefa efa hita hoe tsy ho tonga any am-bava intsony. Elah amin'io tsy mahavaha tena tsony. Ka aleo letia ohatr'izao toy izay ohatr'lah. Tsy vitan'ny hoe amin'ilay mahery dose ho foha lah sady mampiasa herisetra elah fa za mbola karazana sipa rehetra izao koa. Aripaka elah doly. Tss! Elah koa toa te hanao zavatra nefa mahihatra be ko. Ny ahy koa ity tsy ny akamako a, na noho ny henatro no mahatonga ahy ditra fa noho ny reviko sy ny tantaram-piainako a. Haiko ange hoe tsy sitrapon'lah zao fa noho ialahy menatra an'ireny naman'lah snob ireny dia dia te hifanindry fotsiny nareo. Ka inona moa zany no idiran'lah amin'izany? Ah! Revinay ange ity zany e! Zany a! Dia mba ahoana ozy ny ray aman-drenin'lah raha fantatr'izy ireo zao ka? Re zanaky ny laibandreny ny anaran'lah nefa nen'lah aza tsy moto tsy bisikileta fa mbola manofa trano ety amin'ny cité e! Aza ravalona mihitsy aloha ny reviko fa tsy miala eto aho raha tsy tena any amin'ny faratampony a! Hay ka milay be ohatr'izao ity fiainana ity! Ary omeo lalana hidirako fa izay ataon'lah eo rangah tsy rarahako a! Elah angaha moa no tsy efa eto am-baravarana? Oay marina! Maraina sady ny andro. Ha, hay moa zay mianatra anio. Nefa za zany tena mbola makafoka be mihitsy. Aleo rangahy hiomana haingana. Hum, hay ny foto ao ihany e. Fa za angaha moa neverin'ny lafo ho faty ka. Tena miaiky anareo aloha raha hoe hatory e. Zany raha vady mandry mihitsy raha vao nahazo fandriana. Fa ahoana marina moa lty zany no nahatongavako teo am-pandriana? Nefa ohatran'ny tadidiko hoe teo am-baravarana aho tamin'ny alina. Misaory elah fa tsy navelako nilalaovin'ny mpamosavy teo elah fa mbola nampidiriko na dia manome lagy aza. Bandy ihany aho fa tena tsy laitra kosa aloha ny fofon'lah. Sady maloto no mamofona, manoatra noho ny bomba mandatsa-dranomaso lesy. Ka andeha hisasa mihitsy aho io e! Ampaferin'izay efa nataoko tamin'lah koa moa izany e! Ny an'lah aza no tena gravy. Hum! Misy ny tena boto fa misy koa ny mianatra ho boto e! Ary misy koa ny te ho boto. Dia elah io izany izao inona amin'izany rehetra izany ka? Za angamba mety ho boto fa na izany aza mba boto misaina ihany. Elah ve? Tsy te hiteny betsaka aho lesy a! Ary ialahy angaha tsy mibosy androany e? Efa hiala mihitsy aho ka! Efa avy nikaly maraina aho! Fa taiza ialahy no nikaly? Tany amin'ny mahazatrako. Tsisy kaly maraina izany ao? Tsisy ao e! Za ange efa kobon'lah fa bandy sahirana tsy manan-katokony e! Za raha ramamy dia ny bandy akama no tompon-kevitra amin'izany! Ialahy ihany io manam-bola be hampirevena sy hividianana akata milay be io ka! Ndalina mandeha any f'aza manadrohadro eo e! Hisasa ihany aho aloha na dia rano roa zinga aza fa tena mantsina be mihitsy. Fa hono hoa, misy rano angaha ao? Rano iray zinga sisa ny ao ambony latabatra eo fa efa hatramin'ny omaly nge lty no tapaka ny rano sy ny jiro e! Arivo ariary ny iray bidon fa lavidavitra ny mpatsaka vao mahita. Henjana koa lesy izany ka! Hetsika aho aloha fa avy eo izany mitrosa vary amin'anana kely ary ambany ary. Dia rahampitso indray vao alohako. Tsy maintsy ilay rano aloha izany izao no laharam-pahamehana. Na hindrana amin-dry zalahy ao ambany ao angamba aloha ka. Ah, izay aloha no mety e. Ao ramatoa, ao miorena kely aloha dia hohano ity fanafodin'ny dokotera ity. Ao e, zay. Hmm, mangidy a. Eish, rehefa salama ianao dia izay re ny zava-dehibe e. Fa inona loatra no mahazo anao ity Soniela, tsy azoko. Ah, dia tsy haiko re rangahy fa efa mananika koa ny fahaterana. Mihakely ny heriko. Ka ianao ange tsy tokony hanao reraka be intsony e! Sady tsy tokony handefa fisainana lavitra momba ny joro. Fantatro fa izay mihitsy no tena mankararirary anao ohatran'izao. Tsy haiko re ry Barijaona, toa mifangaro daholo angamba e! Ary efa miezaka manamboatra saina ihany aho fa tsy mety. Ny raharaha indray. Inona? Hitako ho sahirana ery ianao ka ataoko ahoana ny fijery anao fotsiny amin'izao? Ianao a! I Bera mpanampintsika afaka manao an'izany fa aza mieritreritra ianao e! Ary raha ny asanao mbola vitako ka tsy tokony hisy hampiasa saina anao izany. Mila mahita an-janako aho Barijaona a! Raha tsy izany aho, na ho laniko aza izao karazam-panafody eraky ny fivarotam-panafody sy ny any amin'ny dokotera rehetra izao dia mino aho fa tsy hisy fiovana mihitsy. Sonela a! Fa nahoana ianao no manary toky sy kely fanantenana ohatran'izany e? Ny hevintsika ange mahatoky ny fisian'Andriamanitra sy ny fiarovany antsika e! Fantatro tokoa izany e, ary mino aho fa Izy miahy antsika. Manam-pinoana aho ary manam-panantenana fa tsy haiko loatra izay tena mahazo ahy. Eh! Na tevika tsondrana fampaherezana sy fandangolangola eto aza aho, tsy hampiova ahy izany rehefa tsy ny masoko no mahita an-janako. Fa raha izany no misy dia ataoko mahampy ahy. Eh! Ka tsy hitako izay hevitra amin'izany ka. Izy ity tsy hoe elakelan-trano fa elanelan-tany be izao. Ary tsy metatra no isaina fa kilometatra maromaro. Amin'izay tsy tonga ny sarety fa tomobile misy saran-dalana koa. Ah, dia tsy haiko izay hevitrao e. Ho aloha anao rakofako lamba tsara ihany fa ohatran'ny mangovitra be nge ianao izany e. Marina mihitsy izany. Miezaha matory ihany aloha fa hiantso an'i Bera dia dia aleo vonoa ny kalamena tsy mety manatody iny sotroinao rony akoho hampodipodika ainao. Zay. Dia aza adinoina ny mandefa vola eny amin'ny fiantsonan'ny fiarakodia ho an'i Joro kely rahampitso fa sao izy ho sahirana any an-tany lavitra any e. Rahampitso mantsy no miakatra i Germain sôfera. Ze hahasalamanao hoa atao e! Efa fantatro izany sady efa fantatr'i Joro ihany koa. Narahanao teo? Lakantana. Lakantana. Asa soratr'i Jedy Jaona Fanembinijo na Jedy Faneva. Ireo mpamelan-tantara, Jacques Solofo, Faly, Falimanana. Daniela, Louise. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa.